Salama daholo tompoko. Ia, zay zany dia tsy maintsy hiverina eto indray aloha amin'ilay resaka malaza ankehitriny. Inona moa ny resaka malaza ankehitriny? Fédéralisme, état unitaire, verina indray, akara malaza, zay ihany no malaza ankehitriny, ny fianakorontanana, fandorana tsena, zay efatra zay ka mba malaza amin'izao aloha sa ve tsy maharaka. Resaka fédéralisme sy resaka état unitaire. Efa hita be ho anareo. Tianareo tenenina amin'le fédéralisme sy état unitaire ange hitako be mihitsy le matematika anareo. Nareo zany mieritreritra hoe kidy fédéralisme égale quotier na hoe fiarovana ny côté. De hoe kidy état unitaire de hoe amérénisation. Anisan'ny matematika kely tena foroniny sainareo afaka baka sy be diplôma zao zany. Sy kristianina. De tsy haiko hoe afaka 20 taona indray de tsy mety indray ny fédéralisme sy ny état unitaire de atao indray ary anao anina indray atao hoe communiste indray, communisme indray atao hoe atao tsy haiko république populaire indray, ataovy capitalisme indray. Afaka 4 taona zay, 20 taona fois 5. Afaka 100 taona zany tsika mbola mety koa de mety any. Zay fotsiny ny resaka fédéralisme sy resaka état unitaire. Satria nareo mieritreritra hoe be diplôme nareo de hanao soutenance nareo de hanao thèse nareo de mivoaka amizay comme par magie fa vokatry ny fahaizanareo tena takin'inona de hoe fédéralisme. Ny zavatra hitako premièrement aloha resaka fédéralisme sy état unitaire resahanareo zany, asa hiresaka gestion ve nareo sa hiresaka philosophie? Gestion sa philosophie? Satria le izy le problème eto Madagasikara, mazava ho azy raha ny tianareo hatongavana le fijeriko azy resaka gestion tianareo hatongavana. Ary tsy hoe resaka gestion tianareo hatongavana fa resaka gestion zany le domaine tianareo aseho hoe tsy mety le fitondrana ny gestion eto Madagasikara fa aleo gérena plutôt fédéraliste izy na plutôt état unitaire izy. Na zay zany ny resahanareo. Na nareo miresaka hoe resaka philosophie mihitsy le izy, sy idéologie, de aleo mihitsy sarahana mihitsy merina sy ny côté. Satria zay zany mba takatakatra ny sainareo rehefa mba nandeha le fanavozana sy le zavatra niseho teto amin'ity fireneny ity. De miseho amizay ry manam-pahaizana, sy ry be diplôma, sy ry be tatasika, sy ry kristianina, miseho mizesta satria tsisy atao, tsisy vaovao eto Madagasikara, de aleo averina indray le resaka vindrana, fédéralisme sy état unitaire, de maninona koa raha resahana hoe communisme, capitalisme, tsy haiko tsony socialisme, écologiste, inona daholo ny zavatra foroninareo eo. Fa inona ny tanjon'izany, ary inona ny hiafaran'izany. De kombinay raha zay silamo manokana aloha zay silamo manokana, silamo koranista manokana de tsotra be le izy averinay foana zay mino ny magie fa zay tsy mino ny fivavaham-bazaha sy ny politika am-bazaha
nampianarina anareo hatramin'izay hoe vitan'ny diplôma sy vitan'ny resabe sy ny fianarana lesona ary ny fanaovana devoir, ny fampandrosoana ny olombelona, ny fianakaviana ary ny firenena. Tsy mino an'izany zay, de aveo rehefa mba hoe atsiarotsiaro kely an'le zanarin'lanitra sy ny tany de miditra am'izay le hoe akaramalaza, Neny, FLM, Katolika, FJKM, aveo nefa rehefa roa malagasy de manao terroriste tampoka, mamono olona, mandoro tsena, mandoro ny tsenana sabotsy, mandoro ny tsenany makatsy, de aveo mody makany akaramalaza tampoka indray, nefa olona rasista, olona tsy firopolo taona lisan'ny reny teo tsy hitako hoe voalavo kely ray ve sa totozy kely ray vitan'ny lisany firopolo taona ny ty io fivavahana ty lisany asongosongotry isakin'izay metsika io satria fantatry lisan'le malagasy fa olo mifo de tsisy apoky lisany any amin'ny resaka politika de mody mitodika ery amin'ny resaka akaramalaza fa zay ko zay keo inona vitan'ireny filoha reny teo ko zy io le secret filoha taloha nareo ve efa nitondra firopolo taona teo de tsy hoe lalana kely iny ny vitanareo de hoe enjanonareo le anankiray moa de tsy haiko hoe qu'est-ce qu'il a foutu là avec sa femme là un président qui tient sa femme par les mains et entre dans Yavelou, ça c'est... Et ça se dit professeur à l'université, ça se dit économiste, ça se dit... Moi je dis les mecs partis du diplôme, et les mecs fanatiques à la religion, occidentaux, ne changeront jamais rien du tout. Alors rien du tout dans ce pays. Sauf raha tsy hoe porofonareo ny tena maha-kristianina anareo de porofoy amin'ny asa ny maha-kristianina anareo ary. Am'izay zay tsy memenina intsony hoe kristianina mivava fotsiny nareo. Fa ozy izy zay nefa hoe tsy possible zany. Satria ceux qui dit kristianina nareo de fa ao anaty kategoria tsy afaky ny hanao ny marina mihitsy zany nareo. So zavatra aseho-nareo zao izay aloha tsy... Maninona no misilelaka amin'ireny olona taloha efa tsisy apoky reny. Ozy izy zay hoe borikeo mihitsy aloha le olona taloha rehetrarehetra raha nga borikeo. Borikeo mihitsy aloha le olona taloha de aleo mamorona zavatra zero départ zero. Borikeo mihitsy aloha le fivavahana taloha sy le fombafomba taloha de aleo mamorona zavatra zero. Fa zay moa zany ny domaine anay ny zavatra fantatray fa zay tsy hoe tsy hiditra fa tsy fantatray fa tsy harisy ny domaine anay mihitsy ny domaine anareo. Domaine anareo, domaine ana teknika hoa de aveo rehefa mody tsara velantsika ery amin'ny Zanahary de mody makany akaramalaza. Zay. Zay mahatonga anareo bezesy tamin'ny resaka diplôma, bezesy tamin'ny resaka sady be devoir nareo mieritreritra ohatra fotsiny zao hoe nareo zany mieritreritra hoe dokotera ohatra nareo na profesera de sambatra zany nareo eto ambony tany. Na hoe tsy haiko inona ny antony ahasambatra nareo, inona ny riarianareo mahasambatra nareo eto ambony tany eto inona. Mba ilazako hoe raha vao iresaka nareo hoe fédéralisme, état unitaire, toutes les définitions c'est takatra ny saikelinareo rehetrarehetra io communisme, capitalisme, libéralisme économique, toutes les putains d'isme et deisme zay hoforononareo eo de izahay bado, izahay adala dia miteny fa tsy ho tafavoaka velona eo zany nareo malagasy, nareo olombelona, nareo fianakaviana, mitady isina, adray, fédéralisme, état unitaire, libéralisme, communisme, capitalisme, panafricanisme. Tsy haiko
raha vo hitady isma, filozofia, ideolozia, mivoana amin'ny magia, magia averiko ihany, mivoana amin'ny magia, de resy. Satria tafiditra ao anatin'le kategoria olona misozestime ny magia, sy misozestime ny zanarin'ny lanitra sy ny tany, sy misozestime ny zavatra tsy hita maso, ary misozestime ny hery tsy hita maso. Dikan'izany de tsotra be. Tsisy fanjakana masina teto ambonin'ny tany ka laika zany. Raha ny tena marina raha tsisy fanjakana teto ambonin'ny tany, raha ny fanjakana taloha ka laika zany. Tamin'ny andro Ntaolo. Fa ty fanjakanareo ankehitriny ty, manana Andriamanitra atao hoe baka, manana Andriamanitra atao hoe diplôma, manana Andriamanitra atao hoe Jesosy. De zay ny reharehana. De ozy izy ahako hoe, ty fanjakanareo sy firenenareo ary civilisationnareo, zay lazainareo fa mandroso ity, ny civilisationna farak'izay vendrana indrindra, ary mora rodana indrindra, ary tsisy fotony indrindra, rien qu'à écouter votre musique. Na ny mozikanareo amizao fotoana zao ara, de taratra sahady. Ny fahavendranana, sy fahapotehana, ny civilisationna iainanareo sy ny andriamanitrareo. Averiko ihany ny andriamanitrareo de tsotra. Baccalauréat, diplôma, de Jesosy. Zay ny andriamanitra laika, izay nilovainareo tany amin'ny mpanjanakanareo tany amin'ny fahavalonareo. De hatramin'izao nareo malgré ny fotoana, malgré ny fampianarana nampianarin'ireo fahavalonareo reo, de tsy afaka ao anatin'ny fanandevozana nireo fahavalonareo reo nareo. Hatramin'izao ninonina diplôma zay sy itiavanareo io. Satria zahay miresaka an'izany, averina ihany ny anay resaka magia. Zay matoa mino an'Andriamanitra, mino ny tsy hita maso zay. Matoa zay mino ny tsy hita maso, de mino ny magia zay. Matoa zay manao rituel de mino ny magia zay. Ary averina ihany, ny finoana, ny magia, ny rituel de tsy natao irery ihany ho an'ny olon-tokana, fa natao indrindrindrindra ho an'ny fanjakana, sy ho an'ny firenena. Izay raha ny eritreretina de tokony ho fianakaviana ray. De eo amizay le mampalahelo be. Satria 2026 de rangitana le fisaraham-bazana eto za tsy resaka filozofia na gestion, fa ny anahy le fisaraham-bazana mihitsy tonga de mandreraka sady mampalahelo ahy. Amle hoe fédéralisme, état unitaire. Dikan'izany de hoe asa Rome merina sy ny côté. De ozy izy ahako hoe aty amin'ny 2026, olona nianatra, milaza azy fa nianatra, olona milaza azy fa mahay, olona milaza azy fa be diplôma, no miresaka zavatra ohatr'izany eto Madagasikara. De ozy izy ahako hoe, ny tiako tenena hoe miresaka hoe merina côté. De hoe